Tokolasy tompoko vavy ampitiavana no alorana ny arahaba ndray amin'ny takarivan'ny faharoan'ny volana Desambra 2022 ity asainay ianao anaraka hatramin'ny farany fampalalam-baovao ary ny fikarakarana ny fifidianana no anomboantsika izany amin'ny takariva ity efa miroso tsikelikely ao anatin'ny fanatanterahana ny fifidianana isika ohatra zareo avy eo anivon'ny Kmf Cnoe Betsaka ireo efa nitonona ny kandida amin'ny daty izay mbola tsy fantatra anatanterahana izany fifidianana izany saingy nanamafy kosa ity vovonana ity fa tokony nisy ny politika mazava entiny ireo nitonona ho kandida hitantanana ny firenena. Tsy mbola voafaritra hatreto ny fotoana hanatontosana ny fifidianana filohan'ny pirenena izay tokony ho tontosaina amin'ny taona 2024 iny. Na dia izany azy efa tafiditra amin'ny vaninandrom-pifidianana ny firenena amin'izao fotoana izao, hoy ny eo anivon'ny Kmf Cnoe. Everin'ity fiarahamon'ny pirenena ity fa fotoana tokony efa nahafantarana ny kandida hifaninana amin'ny fifidianana ary ampafantarana ny vina mpampandrosoana izao. Tsika moa zao raha jerena ny zava-misy ankehitriny dia tena efa tafiditra ao anatiny hoe voninandro, vaninandro na fifidianana tanteraka tsika efa miandrandrana daholo ny olo-pirenena rehetra ka aminay dia everinay hoe fotoanany zao amoahan'ny kandida satria ny kandida rehetra dia tokony hivoaka avy amina antoko politika aloha mazava ho azy dia any anatin'ny antoko politika efa manana ny projet de société izay volavolainy hoeritreretina hitantanana ny firenena izy ireo ka ny ampianarinay ny olo-pirenena zany ampirisianay dia hoe aleotsika manaraka tsara hoe mila olona mila kandida manana an'izay projet de société zay manana ny vina mpampandrosoana zay verina hitondrany sy hitantanany amin'ny Madagasikara raha lany eo izy ary anaovana antsoavy ihany koa moa amin'ny kandida mba hametraka amin'izay sadeny zao hoe inona ny politika ampiariko ny vina ampiariko ny projet ataoko raha tonga amin'ny fitondrana ary ihany koa mahakasika an'ilay fanovana lalam-pandrenana tokony efa eritreritra ihany koa izay ho kandida hoe ahoana ny fomba anatsarany teboka manahoana no ho atsarainy ao anatin'ny lalam-pandrenana. No marian'ny teo anivon'ny Sony fa tsy fampelezan-kevitra meloa raha toka mijanona amin'ny fampafantarana ny vina mpampandrosoana no tanterahany kandida iray. Saingy raha ny zava-misy kosa dia efa misy ny manao fampelezan-kevitra mialoha ny fotoana. Pré-campagne ny fijerinay anazy alohany voalohany indrindra ao anatin'ilay hoe efa misy fanerena akolaka sahady andreo olo-pirenena izay manatrika satria ohatra zao hoe kandida anankiray fa nilaza pabe maso fa hirotsaka izy kandida filoham-pirenena dia mampiasa ny fomba rehetrarehetra izay fahefana rehetra ananany sy azony atao mba hanehoana amin'ny olo-pirenena mpifidy hoe za mavita azy zao no ataoko raha tonga eo amin'ilay toerana lay fahefana izay ampiasany amin'io raha tsy resaky tsika kotrany hoe zareo izay fantatra fa kandida mpanjakana moa tena mba hatoerana amin'izay hoe lay pouvoir izay ananany na tsy fantatra tsony ampifangaron'ny olona hoe volam-panjakana ve sa volany anazy Ny Kmf Cnoe dia manamafy ny tokony voan'ny lalàna mikasika ny fifidianana ary tokony voafaritra mazava ao anatin'ny lalàna ny sazy ho an'izay miopefy amin'ny fifidianana izay.